fapejany politika kosa no anoizantsika ny vaovao amin'izao akatoky ny fifidianana filoham-pirenena izao ny tombisa indray ireo antoko politika misy eto Madagasikara androany dia nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny antoko avotsetandraza Madagasikara na ny ATM izay ny seratera Andriamatoa Robert Razak no mitarika izany antoko vaovao izany. Manoana ny fotokevitra sosialy liberal ny antoko avotsetandraza Madagasikara na ATM izay tarihan'ny senatera teo aloha Robert Razak ny ampianana ny demokrasia sy ny fidivian'ny olom-pirenena ary ny sinin'ny fampandrosoana tsy mitongilana no fanampy ho an'ity antoko vaovao ity. Institution izay institution tsy manokony tontolo no ilaintsika ka rehefa samy mahazo ny fanabeazana sahazavy ny mpianatra samy voaro ny fananatsirairay na ny efa manambe zany na ny vao miary samy mahazo fitsavoana mitovy isam-batan'olona voaro amin'ny kolikoly sy ny tsy fandriam-pahalemana ny ezaky ny tsirairay dia inona fa isy ny le filazantsika sy amin'ny teny teknika kely hoe croissance inclusive fa tsy ho tony ny hita hatr'izay ny efa manana ihany no voambaika amin'ny tomba rehetrany ka dia miantso sy manentana ny olom-pirenena rehetra tsy akanavaka izay mitovy hevitra aminay izahay fametanana hiaro anaja ary ampijoro any Madagasikara lovantsika. Mandala ny fiavanana ary manolotra viana ahafahana manafaka any Madagasikara amin'ny fahantrana ny ATM. Mahita la teny malaza ambaratsika hoe refondation de la république zany hoe le fanarena ilay fotony ny sapy republikana tsy maintsy hovahina mahasaky tsika manova an'io satria io no olana rehefa vitantsika zay de isy zavatra be da be no hoazo arena eto amintsika hanala ny fikorotanana sanandro sanandro satria 8-20 taona tsika zao tsy maintsy misy greve lavareny tsy mipetraka izay natokony apetraka hoy izay hoe anatin'ny refondation république zany maro zavatra reny. Atongavana amin'ny fitoviana isam-paritra tokony sa ametraka vondrona parlementaira momba ny fampandrosoana isam-paritra ny député sy ny loholo ny Madagasikara hoy ny antoko vaovao ATM tarihan'ny Robert Razak.